Ranitusa tatitra mikasika ny tranga samy hafa nisy eto anatiny izao fepetra fiboana izao ny fikambanana afary malagasy somaly tamin'izany indrindra no nafantarana fa ny ena nisany ireo fitarenana voray mikasika ny olana ara-panambadiana ny tombo kosa ny tranga na fivadia pitokisana vola ravoavy sitsy rekotor son atranty no mitatitra anao ny vaovao Ny enary tsy dia nisy firy ny fitarainana voarain'ny afary malagasy mikasika ny olana ara-panambadiana tao anatin'ny fiobohana araka ny tatitra nataon'ny filohany saingy nosoritany kosa fa nahazovahana ny fitarainana mikasika ny fifadiam-pitokisana amina raharaha ara-barotra tao anatin'izay fiobohana izay vatra tsy maintsy hisy oriana zao araka ny fitarainana zay voarainay ety dia betsaka ro hiditra ponjy betsaka zany reo olona ohatra hoe manao vary mandeha dia mipoaka ny fond napoaka ny olona tsy hoverina vola reo fatokisana satria malagasy a tao anatin'izay rehetrarehetra izay dia mifandray ao anatin'ny resaka fifatokisana varotra lany hatramin'ny masokarena nefa le masokarena tsy ianao famerenana ny vola banky hoe ekena le ahemitra na ny jiramazo ahemitra fa aiza reva avy eo le source tonga raha ny fotoana hiverina fiainana andavanandro tsika resaka raha sosialy bahoaka zany ny tena potika Nosoritany raha fanomezantsoa Jean Irina ihany koa fa nahazovahana teny amin'ny fiarahamonina ny kitranoantrano ary ny fanavahana tao anatin'ny fitsinjarana ireo fanampiana samihafa avy amin'ny fanjakana tao anatin'ny fiobohana raha ny fitarainana izay voarainy teo anivo ny afary malagasy hatrany. Ny zava-dehibe zany tao anatin'ny ity fiobohana ity dia ny resaka retim-pokontany, ny resaka makasika, ny resaka fanavakavahana sy ny sitra nanome andraikitra lehibe tamin'ny resaka hoe loharano sy fijerevana ifotony mihitsiny. Re zany ny taratra anankiray hoe mila verina ny fahefa-pokontany sy ny fokon'olona fa matetika zany a kinamanamana sikatranotrano daholo ny tao anatiny re zavatra rehetra iny aoka re tompoko a mba ho jerena manokana ny hevitry ny fokon'olona na de loza inona raha ve dia ny tenako nomena raha hetseriary marina fa iza moa tolorana vola tsy tiandray fa betsaka mbola tsy manana noho zah de gaga hoe any anatin'ireny lisitra omenany atonona varavarana andaonareo omenany raha hetseriary Mikasika ny hoe tokony hiala sa hijano amin'ny fiobohana ho an'ny filohan'ny afary malagasy dia ilaina ny fivoahana tsikelikely amin'ny fiobohana noho ny toekarena malagasy tena marefo tokony hamafisina kosa nefa ny fepetra rehetra fiarovantena toy ny tsy maintsy fanaovana arovava rehefa mivoaka ny trano.